miaraba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa atao anatin'izao fandaharana alalino izao fandaharana iranao amin'ny sampana fambalambavao ny kolo malaza kehitriny ny resaka fanadiovana ny tsena n'Antananarivo renivohitra ireny mpivarotra ireny izay lasa hianteheran'ny mponina n'Antananarivo ihany koa amin'ny fanjifana ny zava-misy anefa antitra dia antitra ny lalàna eto amintsika mifehy ny resaka osoka ireo entana osoka izay efa mitobaka eto amin'ny tsena n'Antananarivo ihany koa ankehitriny iray amin'ireo tsena ny entana osoka goavana indrindra ny renivohitra Madagasikara eto Afrika ohatra visy anefa jifain'ny malagasy amin'ny andavanandro ny finday sy ny kiraro sady mamelona no mamony ny fitobahan'ny entana osoka eto amintsika fanadiadiana 60 minitra daoary Antananarivo, renivohitry Madagasikara, renivohitry ny karazam-barotra samihafa ihany koa. Hatramin'ny nanombohan'ny Repoblika fahaefatra, manomboka mahazo tokony mpandraharaham-pampiasa vola, ny tombony fanafarana entana, ny tombony entana mitobaka eny an-tsena. Tsy mijanona ho raharaha amin'ny mpamogady sy ny mpanjinjara irery intsony anefa io sehatry ny varotra io, fa maro be ireo nantsoina hoe mpivarotra kehitriny. Ao ireo mivarotra amin'ny internet, ao ireo mivarotra eny amoron-dalana, ary ao ireo mivarotra eny anivon'ny tsena. Ny zava-misy ny 500 ireo entana vaovao tonga eto an-drenivohitra ihany amin'ny ankapobeny no vray marika na vokatra tena izy saika dika mitovy avokoa na fosy marika ny 500 voakasika izany ny sehatra rehetra tsy vitan'izay fa raha hitady vray marika mbola malaza ihany koa fa eny amin'ny friperia no ahitana izany raha ny resaka kiraro manokana ohatra dia maro amin'ny mpanjifa no tsy mahay manavaka ny tena izy sy ireo marika osoka ireo izay samy miparitaka eny an-tsena avokoa de afantarana zany aho tsy ty zany le jorda le mandety le otsy zany le karazan'le izy ny semelany a koa de le ohatran'izy hoe lafilafy tomera malemilemy zany de ty koa mioso tsara mihitsy ty fa tsy le mafy de hitanao le voaforo zany de tonga de tapako le ty zany tsy manao an'izay sady ny tapo ny azy tsara sokola be mihitsy zay no afantarana an'le izy koa na misy erara zany mafy be ny erany tonga de le mihevitsevitra tsara fa tsy le era le mora vaky reny zay no amantarana azy le ohatr'zao zany le marika le mandeha misy izy zany le hoe jordana 13 12 ireny ny tena mandeha fa zany hoe reny zany tsy de misy tsony amin'izao fa sarotsarotra vao mahita azy miainga amin'ny vidiny mety ho mora de mora zany hoe latsaky ny 5000 ariary nefa mety hiakatra hatramin'ny 2000 latsaka ny vidin'ny kiraro vray marika ety amin'ny friperia ny tennis air jordana no tena lafo sy be mpitady indrindra ho an'ny reto mpivarotra friperia reto ny entan'izy ireo no azo antoka indrindra tsy mitovy hevitra amin'izany kosa ireo avy eny amin'ny boutika reny aloha zany na mipalitaka reny entan'ireny a eo ihany tsy de mampaninina nefa ny olona koa ny mijery qualité mato miditrato e azonao kirarinay tsorika anao misy plus de 2 500 000 francs a 500 000 ariary fa mihoatra noho zany aka fa ny olona ne vao mijery an'le kiraro hoe tena original de mividy ny olona raha niteto amin'n'ity tranombarotra ity ohatra misy hatramin'ny 5000 ariary ny vidin'ny kiraro iray tsy vitsy anefa raha ny fanazavan'ny tompon'ny tranombarotra ireo malagasy manjifa ireo entana amin'izany vidiny izany teto izao dia kiraro fitondra manao basikety mitetina 5500 miisa 20 no nisy ny vidy amingadina tsy mifidy saranga ny fankafizana itony entana tena izy itony ao ireo mahavatra manangom-bola mambolana mihitsy mba hahafahana manjifa azy ireny fa ao koa ireo izay tsy mitotaly vola rehefa te hanana zavatra tsara de aleo indray zany mividy somaro tsaratsara fa somaro lafolafo kely nohon'izay mividy an'le amin'ny sisin-dalana le mora simba kely reny tony zany zao hoe heritona ampiasaina tsy mihesika mihitsy mety tsara ena tonga anasafidy hoe ty otrony hoe mba ho anysanako zany mba tiako mba hoe zavatra tsara mihina anazy zay tonga anao de mba misy tsara eto de zay mahatonga anay mijika le izy eto de eo amin'ny resaka vidiny tsy mametraka olana aminao resaka vidiny indray angambany ndraindray le izy lafo aloha e mahazo tenena tsy tena hoe lafo be fa angambany ataoko hoe fanaraka amin'le qualité an'le prix any
Tsy tiako ny sinoa satria bepanana mora vasika, bepanana zany tsy tiavako anazy, bepanana. Hafa ihany ianao le manana hoe ianao manokana. Maro amin'ireo mpanjifa no efa manana tsena raikitra fividianana na fanafarana entana noho izay fijerena kalitaon'ny zavatra anaovana izay hatrany. Ary misy ny olona tsy te hanao zavatra fosy de zany fa miteny zavatra tsara vo miditra tamin'ny botika izy de manao ana madamo vidindray zay fa ato ianao a aiza ny tena lafo indrindra. Misy ny mpanjifa tena manao zany, aiza ny tena tsara indrindra de aiza ny tena lafo indrindra. Tena ny lafo indrindra ny tadiaviny. Misy tena olona ray maka tonga de hoe reny kiraro basketry tena vare reny a tonga de trois paire de alo sary an-tsaina andreo hoe 500,000 ariary fa trois nefa mbola maka zavatra akanjo ensemble ohatraohatra zany fa io zany miakina amin'le mpanjify e na izy tonga de hoany am'le prix mora malala ny qualité any izy na izy ho ato amin'ny prix tsy lafo a tsy lafo any prix ato aminay e fa zaraky ny tengy teo hoe miaritra zay na ny vidiny roara ny hitondrana ny letana fa aleonay vola mivadibadika kely ny sisa eny anay. Vokatr' izany matetika voafetra ihany ny karazan'ny mpanjifa amin'ireny tranombarotra lehibe ireny. Ho an'ny mpanjifa nefa noho io vidin'io sy ny fahafahamanjifa ny eny amoron-dalana no mahavantana kokoa ny ankamaroan'izy ireo. Manahoana ny entana vray marika vita malagasy manoloana izany. Vitsy dia vitsy ny orinasa mietsehatra amin'ny fanamboarana ny kiraro ankehitriny noho ny hamafy ny fiainana sy ny fifaninanana. Manoloan'ny fitobahan'ny entana vita sinoa sy ireo marika osoka, misedra olana ireo mpandraharaha sy ireo orinasa madinika malagasy. Mifaninana amin'ny entana osoka sy mora vidy ny kiraro tsara vita malagasy tahaka izay vita eto amin'n'ity orinasa madinika iray ity. Manimba an'le asa tanana gasy le vita sinoa satria ireny vao anaovana herinandro dia midécolle. Eo zao no somary problema sedrain'le mpanao asa tanana malagasy rehetra fa tsy zahay ihany satria efa betsaka le zavatra vita sinoa tsy ny kiraro ihany fa ny rehetrarehetra lasa simba le izy. Ny fiatraika amin'ny voalohany indrindra aloha revo tsisy ny asa satria matin'le vita sinoa zany le asa tanana vita gasy dia mazava ho azy zany lasa tsisy asa zay dia misy fiatraika anatrany atokantrano mihitsy le satria miena ny vola miditra aminay. Ny kiraro fitaovana vitan'ny malagasy saingy tsy misy mpiary firy ireo orinasa malagasy manao izany. Manoloan'ny fitobahan'ny vahiny tsy tahaka ny any amin'ny firenena hafa tahaka any Eropa sy Sina izay manome vahana ny fanjifana ny vokatra vita avy ao aminy aloha hatreto neto Madagasikara. Avy aiza ary ireo entana manondraka ny arabeana Antananarivo avy amin'ny tranombarotra sinoa eto andrenivohitra ny ankamaroan'izy ireo? Ho an'ny retoeto be oririka sy ny manodidina ohatra, manodidina ny 100,000 ny isan'ny sinoa mandraharaha amin'ny trano goavambe miisa 8 izy ireo izay mihefitrefitra ho botika an'arivony maro ka ny sinoa ny ankamaroany. Tsy ny resaka kiraro ihany anefa fa eo ihany koa ny finday izay anisan'ny sarotra vahana noho ny fandrosoan'ny teknôlôjia. Efa mampiasa finday avokoa ny 80% amin'ny olon-dehibe mihoatra ny 80% taona eto andrenivohitra. Araka ny taremarika avy amin'ny afrobarometra farany, hatramin'ny ankizy 10 taona izao no efa manomboka mampiasa telefonina. Isan'ny anton'izany ny fitobahan'ny finday eny an-tsena. Amin'n'ity sehatra ity ihany koa dia mbola lapany entana tsy tena izy ny tsena Antananarivo. Misy koa ireo olona tsy dia sarotiny loatra ny amin'ny hoe tena izy na marika osoka fa rehefa tsara sy tiana dia vidiana. Fa ny tena hoe afantarana anazy angamba ny point anankitelo aloha voalohany indrindra zany dia eo a ny resolution ana écran. Raha ohatra zany tsika hoe mijery zao a ty telefony ity ohatra dia ny resolution ana écran zany a iny ny afantarana anazy voaloha rehefa dia marenareo le telefona zany. Manome caractéristika zany le constructeur hoe tia ny resolution an'le izy a dia mifanaraka amin'izay le modèle fa le kopia zany tonga dia hita vetrany hoe tsy iny no zavatra mivoaka eo. Faharoa manarakaraka an'izay a ny exécution ana commande zany satria amin'izao zany efa presque smartphone daholo ny telefona dia reny ny tena betsaka kopia.
de l'exécution en commande izany rehefa kitianao le téléphone de fanaraka amin'ny caractéristiques amin'ny le constructeur ihany koa rotra zany izy mame hoe dual core ny processeur anty zany hoe servo anakiroa miara-miasa ao de tokony ho tsingatsinga le appareil zany fa rohatra hoe dual core nefa ny lambe le izy a de eo zany ianao efa mila mieritreritra kely hoe tsy vrai ty zavatra ty fahatelo manarakaraka an'izay a ny appareil photo zany eo foana koa ny tena fantarana ny produit copie zany satria ny qualité ana appareil photo an'izy ireny matetika tsy de tena mivoaka foana ohatra zany hoe mame caractéristique technique le constructeur an'le vrai marque hoe 8 mégapixel ty jerenao ny an'le copie a 8 mégapixel ny zavatra misoratra eo fa tsy 8 mégapixel mihitsy ny zavatra tazanao de ao koa zany iny zany efa tonga de hita be zany hoe tsy izy le izy amin'izay fotoana izay valopolo isanjato an'ireo sinoa monina sy miasa eto Madagasikara dia saikympandraraha avokoa na io madinika na vavety mamony ny tsena anatiny eto amintsika nefa izany raha nambaran'ny mpandraraha iray noho ireo vahiny ireo izay sady manambola no mahitahita ny ankabeazan'ireo sinoa ireo any miditra eto Madagasikara dia miteny izy fa anao fitsidihana na atao hoe tourisma zany nefany a mijanona herinandro eto izy a mahita an'le fomba fandrarahany eto a dia manao an'le asa ary le asa ataony amin'ny fotoana io a tsy manara-dalàna zany hoe ny ankabeazan'ireo ataontsika hoe sinoana mivarotra an'ireny entana teknôlôjia ireny eny matetika tsy manana patanjo tsisy taksa tsisy nininina ary misimihitsy ary izy ireny a any amin'ny hôtely ipetrahana izy no mitondra mivarotra an'le entana zay tsy fantatra zany hoe avay zany idiran'ireny entana ireny tena niditra teny amin'ny ladoany ve ary nandony taksa amin'ny ara-dalàna ve fa le izy a lasa ataontsika hoe mivarotra mifaninana zany ary mivarotra amin'ny vidiny ambany dia ambany a zay raha ntsika malala fa ny kalitao hoe avaiza reny entan'ireny a orizinala ve reny entan'ireny raha ntsika malala feno aneny kopia araky ny tanàna e nefa misy ny atao hoe miaro n'zany ataontsika hoe kopia zany na resaka logiciel io a na resaka any amina appareil elektrônika io maro ny dingana lalovany entana iray vo tonga eny anivon'ny mpanjifa tsirairay avy eny ho an'ny kiraro fripy manokana ohatra dia avy any Kenya no tena fangalana azy raha toa ka avy any Afrika Atsimo sy ireo firenena azy adika ireo ihany no tena sompotry ny entana marika tena izy vaovao safidy roa no misokatra ho an'ireo mpivarotra eto na izy tena ny any no mandeha maka ny ivelany maka sy mividy ny entana na manakina izany amin'ireo orinasa manokana maka sy mampiditra entana avy any ivelany na ireny antsoina hoe transitaira ireny mila petraka mazava ny fifanarahana eto omenany société de transit ny vola sy ny lisitry ny kômandin'ny entana ka irety farany no miantoka sy ny fetsenana sy manao izay atongavan'ny entana ireo mpanjifa eto an-toerana somary manany sarotra nefa ny fakana entana amin'izao no ny fiakaran'ny lanjan'ny vola ero sy ny alafin'ny abamaro samihafa ny ero aloha zany zao tena entsana be mihitsy zay zao vao hitanao hoe avy naka entana seize mille tao asana nakalozana zay nefa tsy afaka hoe manao lafo entana mihitsy nefa tadytsy ho zaka ny mpanjifa zany ny vidiny entana fa miezaka fotsiny hoe le mpanjifana ihany ko zany mahalala hoe reto tena qualité dia miezaka nyfanamboamboatra eny saiky goragora avokoa araka izany misehatra fandrarahany eto amintsika ary izay fety sy mahitahita dia afaka mampiditra entany eto araka izay mampetipety azy tsy misy ny lalàna mazava miatra ary na misy aza ho an'ireo mpivarotra finday ohatra misy ireo fepetra tokony arahany fepetra izay ny malagasy ihany no tena tratra ny tsindry zanaraka izany araka ny hevitra ity mpandraraha iray ity ny telefonia zany anyeny ny olona mampiditra telefonia zany eto tsy maintsy mila taratasy avy any amin'ny omerte zany hoe ny ladoany zany tsy tokony mamoaka an'ireny telefoniana olona re mihitsy raha tsy misy taratasy avy any amin'ny omerte mba hisiny professionalisma zany anatin'izay zavatra izay satria matoa ilaina le omerte edivana amin'ny fifamarotana ny entana osoka zany nataontsika amin'ny teviny hoe kopi areto mampalahelo dia ny mpandraragasy mihitsy ne ny tena miezaky ny manaraky ny lalàna fa ny mpandrara vahiny ny tena tsy manaraky ny lalàna eto satria tsy fantatra ntsony hoe reny entandrareo tonga ireny eny feoeninay taloha rehefa hitanay moa zany tamin'ny fotoanandro ny ampiarahandrareo amin'ireny entana ataontsika hoe de taxi ireny dia atsofotsofony any le izy dia tsy fantatra
reo sinope dapeopeoririka reo le raha samy efa impiry moa zay miteny an'izany hoe mba jereo verify ao fa tsisy ara-dalàna tolony ampapiany. Na dia eo aza nefa ireo lalàna ireo nisehatry ny fandarahany eto amintsika mihitsy no mila avaozina, indrindra fa ny mikasika ny fidiran'ireo mpandraraha vahiny. Manana ny sosikevitra hitany fa hahafahana manatsara izany eto amintsika ihany koa ireo mpandraraha. Afaka tsona ny mpandraraha vahiny miditra eto Madagasikara fa le tena mpandraraha vahiny a professionnel. Tsy fantany akory hoe manahoana na ny code de travail ary tsy fantany hoe ahoana ny fomba fitretena mpiasa, tsy fantany akory zany. Ary asiana fenitra le izy hoe zay olona vahiny ka handraraha eto dia tsy maintsy mampiasa aloha ianao minimum 30 employé malagasy. Mbola izay lalàna mifeny resaka marika hosika izay dia efa 10 taonany maro no efa nisy teto amintsika io lalàna io, saingy ny fampiarana azy no mbola tsy hita tsara hatramin'izao, sady azo lazaina hoe efa lany andro satria dia lalàna frantsay efa tamin'ny voalohan'ny volana aogositra 5/7 no mifeny resaka hosika eo amin'ny varotra eto amintsika. Mampametra-panontaniana ny hoe raha ho ampiarina ary ve ireo lalàna ireo ho zakan'ny malagasy ny vidin'nyrenentana marika tena izy ireny? Araka ny filan'ny tsena anatiny ve ireo mpandraraha malagasy sy ireo orinasa madinika sy salatsala ny misy eto amintsika? Tsy mbola zakan'ny malagasy anefa ny hoe entana tena izy fotsiny no tonga eto. Ny unité de production neny azy dizaine de millions e. Ny antsika ny unité de production 1000 ary efa BTP zany tsy hitovy mihitsiny zany le vidin'le entana zany amin'izay lafin'izay. En 2040 ny any amin'ny 50 millions ny anisan'ny mponina malagasy efa manana projection amin'izay ve ny fitondrana. Zay ne zany zao le lalao a ny fijeriko azy hoe any zao le lalao antsika. Fa hitanareo le entana sinoa sy ny karazana intéressant tsara le izy satria le modèle de développement raisiny sinoa ny azy tonga dia nasiany gamma samihafa amin'ny production zany, misy gamma samihafa ny azy a. Zah milaza aminao fa raha tena hoe hokendaina antsika zany ny importation sinoa be dia be ny olona zany anao akanjo rovotra eto e. Ohatra akaiky iray tsy hampitsarana ny vokatra iray ihany anefa etsy ankilan'izay ny fiaviana. Toy ireto kiraro roa eto amin'ny sary reto izay tsy hita izay mahasamihafa azy raha ny endriny sy ny kalitaony no jerena. Ty zao Chine dia ty a France dia hitanareo hoe mitovy le izy ny qualité zany no mitovy mihitsy ny qualité nefany a problème na any amin'ny sinoa zany ianao mahazo na 150 000 ary dia efa mahazo kiraro Chine ianao. Dia ianao zany tsy maintsy mitady an'le de qualité satria gaso koa misy mahafantatra an'le qualité. Manoloana izany sarotra ho an'ny fanjakana malagasy atrehitriny ny anala ny entana hosoka eny amin'ny tsena raha nyresaka teknôlôjia sy ny entana hafa. Atreto ny sakafo ihany no voara-maso araka ny tokony ho izy. Ho an'ireo vokatra hafa kosa maro ny sakana tsy hahafahana manao izany noho ireo entana hosoka ireo mamelona olona alarivony maro manerana ny nosy. Raha mikasika ny telefonina manokana sy ny kiraro na ireo produit avy any ivelany be dia be contrefait eto amintsika nefa dia misy zavatra azo ambara toy izao ihany. Raha ny ministera aloha atreto a dia tsy mbola tena niditra lalina nanao ny contrôle an'ireny hoe mampididoza ve ty satria izay mandeha hoe any telefonina dia mety miteraka cancer any amin'ny atido na mety miteraka favoazana na tsy honao ara fa any aoriana any. Ny baziny politika ny consommation zay apetraka ay aloha amin'izao fotoana izao dia ny hoe consommateur éduqué informé et responsable, zany hoe ampahafantarina amin'ny mpanjifa ny professionnel mivarotra ny produit rehetra zany dia tokony tsy maintsy ampahafantatra an'izay tena zavatra marina makasika an'la produit, toetoetra an'la produit, ny mombamomba an'la produit, ny vidiny sy ny rehetrarehetra. Ka rehefa mahafantatra tsara an'izay la consommateur tsy hoe zay ihany ny tokony ho informena aminy fa tokony ampahafantarina azy ihany koa ny hoe inona ny mode d'emploi an'io na ny fomba fampiasana io mba tsy hiteraka favoazana eo aminy. Satria raha resaka manokana momba ny telefona tsika anao ohatr'izay raha malala ny fivoaran'ny teknôlôjia anisan'ny opportunité antsika malagasy ny fitobahan'ireny telefona ireny eto amintsika ahafahany tsirairay mba mahazo zay atao hoe fivoarana
amin'nyrehetrarehetra amin'ny lafiny maro zay. Raha tonga tsika dia andray mesure ataotsika hoe entitra be hoe ho sotomina daholo ireny fa contrefait daholo a, dia mety misy fiatraikany ihany ko zay amin'ny ataotsika hoe fanarahantsika ny fivoaran'ny toekarena iraisam-pirenena. Dikany a tsy maintsy lanjalanjaina daholo a ny zavatra rehetrarehetra alohan'ny andraisantsika ny mesura momba an'ireny. Etsakilan'izany, manana ny fomba fijeriny ireo milaza fa fikambanan'ny mpiaron'ny zon'ny mpanjifa. Tsy misy mpiaro ny mpanjifa fa raha ny lalàna no resahana hoy izy ireo. Marina fa misy ihany ny lalàna ho hiatrany ireto mpiaron'ny zon'ny mpanjifa ireto, saingy tsy misy ny rafitra manara-maso ny fampiarana azy. Mba ho fiatrehana izay mety ho fiarapefy ataon'ny mpandraharaha samihafa izay, nametraka tolo-dalàna ny anivon'ny antenin'ny Miera-pirenena ity fikambanana ity. Tolo-dalàna misy 5/50 ary voafaritra mazava ao amin'ny toko faharoa ny ity tolo-dalàna natolotra izy ireo ity ny momba ny fivarotana entana hosoka miaraka amin'ny sazy mifa manaraka amin'izany. Ndao ho asiana brigade mixte, zany hoe misy solotenan'ny mpanjifa, solotenan'ny commerce, solotenan'ny santé, solotenan'ny douane eny afampidirana entana. Samy tompona andraikitra zany tsirairay amin'izay, raha ohatra ka mbola misy entana tsy manara-penitra na zay contrefaçon zay tonga eto amintsika. Indro nefa ny falasako resaka fotsiny le izy a, fa teo fanatanterana azy dia tsy nisy fanatanterana zay. Ka zay mihitsy anisan'ny angatanay amin'ity proposition de loi sur la protection des consommateurs ity, ny ametrana zay brigade mixte zay ao anatin'ny commissariat général chargé de protection consommateur. Manoloana ireo rehetra ireo, voafetra ihany ny fanaraha-maso azon'ny ministera atao. Voafetra noho ny resaka ara-pitaovana eo ampelatanan'ny fanjakana. Voafetra noho ny resaka lalàna. Mbola tsy nisy ihany koa ny fitarainana voaraina izy ireo avy amin'nyireo nasa tompony ny entana nalaina tahaka miparitaka eto amintsika kehitriny. Fa isan'ny tena sakana goavana kosa nefa manoloana izany ny resaka lalàna. 50 taona ny iverenan'ny fahaleovantena, tsy nahavita na dia lalàna iray aza miady amin'ny fidiran'ny entana hosoka ny solombavam-bahoaka malagasy. Lalàna momba ny fanaovana hosoka sy fanovana ny daty mahalany andro ary ny fanaraha-maso ny fivezivezen'ny vokatra fihinana eto no nisy, fa tsy misy lalàna momba ny hosoka amin'ny akanjo, ny finday sy ny resaka teknôlôjia samihafa. Raha ny lalàna misy eto amintsika zany indrindra indrindra aloha amin'ny resaka fiarovana ny mpanjifa, resaka consommation a, dia mbola miaina amin'ny lalàna tamin'ny 1er août 1905 tsika, io ny tena basy fototra ozy isika anaovantsika ny resaka kontrôle ekonomika rehetrarehetra na amin'ny consommation na amin'ny zavatra hafa rehetra. Misy ihany zany mety hoe taratsika ho anatrehan'izay lalàna efa tranainy be zay amin'ny fivoaran'ny teknôlôjia sy amin'ny fivoaran'ny ara-barotra manerana an'izao tontolo izao. Tamin'ny taona 500 raha ny fanadihadinana tao, tsy voaresaka ao amin'ny lalàna momba ny fifaninanana lany tamin'izany fotoana izany no mikasika ireo hosoka ireo sy ny fiantraikany amin'ny mpanjifa. Nefa ireo lalàna teo aloha momba ny varotra efa nosoloan'io lalàna momba ny fifaninanan'io. Mazava izany fa manome vahana ny fandraharahana momba ny entana hosoka eto amintsika ny fahabangan'ny lalàna. Ny zava-misy, ankoatra ny kiraro sy ny finday izay voalaza teo, mibahantoerana eny an-tsena ihany koa ny kojakojam-behivavy maro hosoka, ny fitaovana sy ny kojakoja ao an-tokantrano, hatramin'ny moto sy ny fitaovana samihafa mandeha amin'ny herinaratra sy ny maro hafa. Tena mampididoza amin'izy ireny anefa dia ireo mifampikasoka amin'ny vantana amin'ny vatana na ireo miditra ao am-bava. Dia mba fosy marika an'izay dia misy fiatraikany eo amin'ny ara-toera amin'ny toe-pahasalamana. Raisintsika ohatra fotsiny hoe resaka telefona. Misy vokadratsy ny telefona na ny atao hoe vrai marque raha fa vomey zany tena manambotrotraka zay raha ny fausse marque no resantsika, satria tsy ho voalanjalanja, tsy ho voacontrôle mihitsy n'le resaka radiation ohatra, tsy manara-penitra zany, tsy norme, dia miteraka zava-doza ihany ireny amin'ny fahasalamana. Ohatra hoe any amin'ny lohany a manimba selan'ny ato-dohany ireny dia mitondra korontana be da be. Mety teraka cancer amin'ny fiainana andavanandro, mety mahatonga ny olona ireny koa hoe lasa ratsy toromaso a, lasa stressé, lasa raha ankizy zao indrindraindrindra, ny ankizy sy ny tanora na zatovy moa ny tena rana, satria nyindreny système nerveux zany mbola tsy tena hoe tomombana tsara dia mora atakenyle radiation, dia mety teraka trouble be ho aminy. Raha amin'ny ankizy mety lasa ankizy irritable be ohatran'izany. Mahatonga gène betsabetsaka na amin'ny resaka hormone fotsiny amin'ny resaka fananana, dia mety misy fiatraikan'le izy.
de raha koatra ny telefona azo resantsika koa ohatra hoe akanjo fitafy tissu ireny a hitantsika tsara fa betsaka ny saintetika amin'ireny tsy araka ny tena voalaza ny hoe coton fa tsy coton zany ny hitanao rehefa tena anaovana mahatonga irritation amin'ilay hoditra le izy a mety hampisy allergie akoatr'izay moa ny fofona fantatsika ihany ngambany ohatrany hoe misy fofona voaka mihitsy mampiprovoke an'ireny zany. Tsy ny fitaovana hita maso ihany anefa no misy manao osoka ankehitriny. Raha ny fanadiadina nataonay tafiditra ho isan'ny osoka ihany koa ny fanaovana dokam-barotra amin'ny fony fitaka. Ohatra amin'izany ny filazana fa hanao fihenam-bidy nefa ny vidin'entana efa namboarina mialoha mba hifanaraka amin'ny vidy tiana hotratrarina. Izany hoe tsy misy akory ilay fihenam-bidy rehefa tena nataony kajy. Raha ny fitaraina ny mpanjifa ihany koa ary nazavain'ny mpahitoe-karena iray, tranga misy manera-tany izany matetika. Mety ahitana osoka ihany koa ny karazana tolotra samihafa amin'ny resaka fifandraisan-davitra, ny fikajiana ny fandaniana amin'ireny karazana antso ireny izay tsy mbola voafehin'ny be sy ny maro ihany koa eto amintsika ka mahabetsaka ny fimenomenoana. Ampahany kely dia kely amin'ny tranga izay azo noresahana ireny nentina tamintsika androany ireny raha ny fitobahan'ny entana osoka manerana ny tsena ankehitriny noresahana. Mazava kosa fa maro dia maro ny asa miandry ny rehetra sy ny solombam-bahoaka ny Madagasikara ankehitriny raha tiana ny anarina ity firenena ity amin'ny lafiny maro, indrindra amin'ny fanavaozana ny karazana lana samihafa eto amin'ny tany sy ny firenena. Porofo ihany koa ireny fa tsy namana intsony ny fangatahan'andro amin'ny fanavaozana tanteraka ny sehatry ny fiarikarena. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tapitra ny fandaharantsika. Isaorana anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manome fotoananao indray ho amin'ny herinanio toy izao. Veloma tompoko.